Ny fahatelo amby roapolo ny volana apirily ho avy izao no andro natokana ho an'ny boky sy ny zon'ny mpamorona. Malohan' izay dia misy ny hetsika izay karakarainy eto an-toerana. Anomboka amin'ny faharoa amby roapolo ny volana apirily ho avy izao izany. Sy farana raha tsy amin'ny fahaenina amby roapolo ny volana hetsika izay entina hanamarihana ireo hetsika roa tonta ireo. Valo taona izao no efa nisy ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena momban'ny boky sy ny zon'ny mpamorona teto an-toerana. Amin'ity taona ity, izany hoe ao anatin'ny andiany fahavalo, dia hisy ny tsenam-boky izay ho tanterahana etsy amin'ny zaridainana Antaninarenina ny faharoa amby roapolo hatramin'ny fahaenina amby roapolo ny volana aprily ho avy izao. Ny mampiavaka ny hetsika ny amin'ity taona ity dia ny fandraisana anjaran'ny ministeran'ny kolontsaina izay manampy sy manohana ny hetsika. Nambaran'ny solotenan'ny ministeran'ny kolontsaina fa efa misy amin'izao fotoana izao ny didy momba ny politikan'ny boky. Boky ka mbola tsy toy ny ampilatana ny zavam-panjifa fa izany ilay izy fa tsy maintsy ho tonga eny aminareo ilay izy ary ao anatin'ny herinandro kolontsaina mino fa izy valandresaka mikasika an'izay politika malagasy ny boky fa ao anatin'izany izany a dia misy fanamoranany dia akora ampiasaina amin'ny fanotana boky zavatrarehetra amin'ny mikasika amin'ny boky izany dia mba tsy anoavana miendra isan-karazany misy fanamorana izany fa dia mbola hitantsika io fandrasana azy moa izany tena atiny. Nambaran'ireo tompona andraikitra amin'ny fikambanan'ny fanotanany boky na ny AEDIM fa isan'ny manampy azy ireo indrindra izany. Hosokafana amin'ny fomba ofisialy amin'ny alatsinainy faharoa amby roapolo ny volana aprily izao ny hetsika tsenam-boky izay ahitana mpampiranty enina ambin'ny folo sy trano eva efatra ambin'ny folo. Ankoatra ny fivarotana karazanany boky dia hisy ihany koa ny famoahana vokatra vaovao natao hifanaraka amin'ny toetrandro ankehitriny dia ny kapila mangirana mirakitra ny baiboly manontolo.